mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falmeravantsika raha vakitratra ity alakamisy 9 ny volana desambra ity. Ny mofinaina izay voalahatra antsika dia ny bokin'ny Salamo. Salamo 1:7, Salamo 1:7 fakitsika amin'ny dika teny imbonana zany amin'ny anaran'i Jesosy. Halleloja. Aoka idiran'ny Tompo aho. Idiran'ny Tompo raha mbola miaina koa. Ankalazan'Andriamanitra raha mbola velona koa. Azaba mitoky amin'ny mpanapaka. Dia izay olombelona tsy afa mamonjy. Fantary vao miala ny fofinainareo dia miverina amin'ny vovoka ny aviana izy ka amin'izay indrindra no rava ny fikasana. Sambatra izay manan'Andriamanitra ho mpià dia ilay Andriamanitra Jakoba. Sambatra izay metraka ny fitikiny ao amin'ny Tompo Andriamanitra. Dia Andriamanitra nanao ny lanitra sy ny tany. Ary ny ranomasina mba amin'izay rehetra ao amin'ireny. Mitandry fahamarinana trano. Ka manome rariny ny ampahoriana ary manome sakafo ny noana. Ny Tompo mamany mpifatotra, ny Tompo mampahiratra ny jamba, ny Tompo mampitraka ny mpanondrika, ny Tompo miaro ny vahiny sy manoana ny kambody amam-pitondratena. Ny Tompo midio ny olo-marina, fa mampibirika kosa ny olon-dratsy. Anjaka mandrakizay ny Tompo dia ny Andriamanitra ortsiono amin'ny taona amin'ny 5. Halleluja, amen. Ray masonao manana masinana amin'ny fahamarinana ny teninao, ny fahamarinana. Amen. Ravana matetika afamerimberitsika eto amin'ny mofinaina raha fampianaram-ponoana fa Andriamanitra raha nahary ny olombelona, nahary ny zavaboary dia tsy hoe teny am-pandehanana izy vao nieritreritra hoe zao no toetra ny zavaboary. Andriamanitra ka nahary zao tontolo zao tsy hoe accident amin'ny finoantsika, tsy hoe accident ny fananan'ny olona toetra tahaka izao, na ny fananana zavaboary endrika tahaka izao, na fananan'ny fiarahamonina lamina tahaka izao, tsy hoe accident akory zany. Fa efa nisy lamina napetrak'Andriamanitra, nisy lalàna napetrak'Andriamanitra. Marina loatra na dia nanome fahafahana ny olombelona. Aza Andriamanitra dia izao misy lalàna efa napetrak'Andriamanitra tao anatin'ny vatan'ny olombelona, ny sain'ny olombelona, na ny fanahin'ny olombelona mihitsy koa aza. Ary dia misy toetra izay napetrak'Andriamanitra. Misy toetra napetrak'Andriamanitra nafindrany ao anatin'ny zavaboary. Misy kosa toetra izay tsy nataon'Andriamanitra atao anatin'ny zavaboary. Misy toetra n'Andriamanitra manokana, azy manokana. Ary misy kosa toetra izay an'Andriamanitra saingy nafindrany tamin'ny zavaboary. Zay mahatonga ny raha nahary ny olombelon'Andriamanitra dia niteny manao hoe andeha isika anamboatra nahary olombelona tahaka ny endritsika. Raha miteny eto hoe endrik'Andriamanitra, panima amin'ny teny hebreo, dia tsy dia milaza loatra ilay ataontsika hoe endrika amam-bika zay eo. Fa tena milaza toetra soa, toetra maro izay ananan'Andriamanitra ka ampitainy amin'ny olombelona. Ary io toetran'Andriamanitra izay azo manokana io kanefa nampitainy tamin'ny zavaboary dia manjary tonga toetran'ny zavaboary. Tahaka ny hoe ny fitiavana, tahaka ny hoe ny fitiavana zavatra tsara, tahaka ny hoe ny fitiavana ny fahamarinana, tahaka ny hoe ny famoronana zavatra na ny créativité, tahaka ny hoe ny fiezahana, fitiavana asa. Misy ao amin'ny zavaboarin'Andriamanitra na dia ao anatin'ny olombelona na amin'ny zavaboary koa ary dia misy lamina napetrak'Andriamanitra ka dia na tsy mpivavaka ny olona na mpivavaka ny olona dia izao misy olona tia asa mandrakariva, misy olona tia sady tsara mandrakariva satria napetrak'Andriamanitra atao amin'ny zavaboary, nataon'ny olombelona koa aza mazava ho azy ireny toetrany ireny mba ahafahan'ilay zavaboary na ahafahan'ny olombelona miaina araka ny tokony ho izy. Amin'ity Salamo 4:7 ity dia misy toetra n'Andriamanitra izay manjary toetra antsika olombelona. Nataon'Andriamanitra ao anatintsika. Ary indrindrindrindra rehefa ao amin'ny Tompo isika, rehefa itoeran'ny fanahy masin'Andriamanitra isika, rehefa miara-miaina amin'Andriamanitra isika dia izao vao mainka miharihary io toetra soa izay nataon'Andriamanitra atao anatintsika io.
mazava ho azy na misy toetra tsara range men'Andriamanitra ny olombelona de ny somban'ny fahotany reny. Misy toetra soa ohatra hoe ny fitiavana, tsy fantatr'Andriamanitra ny fahakahalana fa nampidiry ny fanahy ratsy tao anatsika tamin'ny alalan'ny fahotana ny fahakalana mba hanimba ny fitiavana. Ohatra hoe ny fitiavana zavatra tsara, nataon'Andriamanitra tato anatsika zany fitiavana zavatra tsara zany, fa ny fahotana kosa de nanimba ny fitoetsaina aty anatsika ka nanjarana tonga ny olombelona ho mpanimba zavatra. Ary dia rehefa ao amin'ny tompo isika, satria niny ny famelan-keloka natolotry ny tompo Jesoa itsika, dia manjary manana indray zany toetra zay very tamin'ny fahotana zany, na koa rehefa mandray an' Jesoa itsika de mitombo ao anatintsika izany toetra soa sy toetra tsara izany. Amin'ity Salamo 4:7 izay novakitsika tamin'ity Dimy teo dia misy toetra soa an'Andriamanitra napetrany ato anatintsika, ary vokatry ny fiarahantsika amin'Andriamanitra, vokatry ny fananantsika n'Andriamanitra de zao miariary lay toetra soan'Andriamanitra. Dia ny voalohany de zao 7, ny tompo mamaha ny mpifatotra. Zany hoe ny olona zay manana ny tompo, ny kristianina, ny fiangonana de zao nataon'Andriamanitra ho mpanafaka, nataon'Andriamanitra ho mpanafaka. No afahan' Jesoa isika tonga olona afaka, araka ny teny Soatra Masina hoe raha zanaka raha manafaka anao de ho afaka tokoa ianareo. Rehefa no afahan'ny tompo hanefa isika, rehefa nomen'ny tompo famelan-keloka ka tonga olona afaka, de manjary lasa manana toetra mpanafaka ny hafa ihany ko. Tsy zakatsika ny mahita ny hafa manana zavatra mamatotra azy, de te hanafaka azy tsika satria toetra voajanahary, na hoe voajanahary eo de nataon'Andriamanitra ato anatintsika amin'ny alalan'ny fanahiny ny fitiavana te hanafaka, te hamonjy. Ohatra hoe mahita olona ianao tsy mahay mamaky teny sy manoratra fa toran'ny abadona, de te hanampy ianao, te hanome fahazavantsaina ianao, te hitari-dalana ianao. Tsy zakanao ny mahita olona maloto ohatra fa toran'ny altona, tsy zakanao ny mahita fiarahamonina zay anjakan'ny fahalovana ohatra amin'ny lafiny moraly, dia miezaka ianao amaha olombelona manana ny Kristy ianao, de miezaka hoy ny mpanao salama eto hoe mamaha ny mpifatotra. Satria lay Andriamanitra ato anatintsika de Andriamanitra mpanafaka, lay Andriamanitra ato anatintsika de Andriamanitra mpamonjy, de manjary lasa manana zany toetra zany sika ka te hamonjy mandrakariva, te hanafaka mandrakariva, te hitondra ny olona ho amin'ny fahafahana, ary mandrakariva ara de miady sy mitady an'izany fahafahana zany. Fa ny faharoa de misy toetra n'Andriamanitra zay toetrantsika pino dia hoy ny filazana eto manao hoe mampahiratra ny jamba. Mazava ho azy Andriamanitra mampahiratra ny jamba, Jesoa de nampahiratra ny jamba, fa izao misy karazam-pahajambana be de be aty anatin'ny fiarahamonina. Ny hoe jamba eto izao tsy mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy. Ny hoe jamba eo de zao zatra miankina, zatra tantanina. Ny hoe jamba eo de zao tsy mahita lalana. No zany de ny jamba moa efa jamba raha teo mazava ho azy, fa betsaka koa ny mahiratra fa jamba. Zany hoe be de be amin'ny olo nivon'ny fiarahamonina ny manamaso fa tsy mahita, tsy mahita ny lalana tsara, tsy mahita ny toe-javatra tokony hitondrana ny fiainana, tsy mahita ny fitahian'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. De am'izay fotoan'izay satria isika manana an'Andriamanitra zay aty anatintsika, izay mampahiratra ny jamba, de manjary toetrantsika koa ny manampy ny olona hiala amin'ny fahajambana, miala amin'ny fiankinan-doha. Zay mahatonga antsika tia mampianatra, tia mitarika, azo iankinana, manome repère, manome maridalana. Levako malala ny fanahy masina zay ato anatintsika
dia tsy fanahy mampitonga atsika afaka mipetrapetraka fa fanahy mampihetsiketsika tsy hoe iaina ny fahatsaran'Andriamanitra ihany fa te hampiaina koa ny fahatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny hafa. De hoy ihany le mpanao salama manao hoe io Andriamanitra io mampitraka ny tanondrika. Mazava bita atsika ny bokin'ny Isaia mpaminany, Isaia 1:7, Isaia 3:7. Ny Andriamanitra tsika dia Andriamanitra mampahery atsika, manala ny tahotra ty anatsika. Andriamanitra mampitraka, tsy Andriamanitra mampitanondrika, tsy Andriamanitra maneso, tsy Andriamanitra ataotsika hoe araka ny tononkira be sy maika anasazy, fa Andriamanitra maika hity, Andriamanitra mampitraka hoy ny bokin'ny Salama eto. Andriamanitra mampitraka ny mitanondrika. Betsaka ny zavatra mety ho mampitanondrika atsika. Ny ady-panahy mety mahazo atsika, ny fahadisoana nataotsika ka tsapatsika ho tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra nefa nataotsika ihany mampitanondrika atsika ireny. Ny fahitantsika ny olam-piarahamonina ka atsapatsika hoe lehibe noho itsika le olona ka tsy voavahantsika mampitanondrika atsika ireny. Ny faniritsika tsy hita teraka sy ny fizaham-toetra ny lovantsika mampitanondrika atsika ireny. De hoy ny Salama eto manao hoe io Andriamanitra io de Andriamanitra mpampitraka, ka izay rehetra manana an'io Andriamanitra io mitoetra ao anatiny dia manana izay toe-panaza izy mampitraka mandrakariva. Paola nazava n'io amin'ny Romanina: miaraha mifaly am'izay mifaly, miaraha mitomany am'izay mitomany, miaraha ory am'izay ory, fampitondrany mavesatra. Zany hoe misy fotoana iarahana mifaly, fa misy fotoana ampitrakanao kosa ireo mitanondrika. Afaka malala ny olona manana ny Kristy ao anatiny, na ny kristianina de zao miezaka mampitraka ny hafa izy. Tsy hoe satria tsy mitanondrika mihitsy izy, fa satria manana ny tompo izy, na mitanondrika azy izy de ny tompo ny mampitraka azy. Ary satria nampitrakainy ny tompo izy, satria manana ny tompo izy de zao fitaovany eo ampelantanan'ny tompo mampitraka mandrakariva, fitaovany eo ampelantanan'ny tompo mampahery mandrakariva. Dia eto indrindra no ampahirezany Salama atsika manao hoe ny tompo dia eo ankilantsika mandrakariva mampitraka atsika ary mitaona atsika mba ho mpampahery ny manodidina. Ary izany toe-panahy zany am'izao andro any atsika sao de fatatsika fandradrainga very. Mitotra ny zavatra tsapatsika de zao olona mifanakivy, olona mifanaratsy, fiarahamonina fampisitona midina, fiarahamonina tsy mifamela, fiarahamonina hoe zara aza hitany tsy mety ataon'ny hafa anaratsiana azy, zara aza hitany tsy mety atao animbana azy sy ny sisa rehetra. Eto le fiarahamonina de fiarahamonina tian'ny tompo iova indrindra am'izao krismasy zao de mba ho mpampitrakatsika. Jereo ny olona mitanondrika eo akaikinao, tanondriky ny fantrana, tanondriky ny anoanana, mitanondriky ny tsy fisina, mitanondriky ny ady-panahy de zao mieza mba olona mpampitraka, mba olona mpampijoro am'izao akatoko ny krismasy zao, mpizara vaovao, mpitondra fifaliana, mampitraka, mpampahery. Fa asehon'ny Salama koa eto: ny tompo mity ny olo-marina. Lay ataotsika hoe fahamarinana de toetra n'Andriamanitra, ny fahamarinana. Raha miteny hoe fahamarinana de mandray roa io: fahamarinana sy rariny. Raha ihany reo ny fanakaiky ihany reo amin'ny soratra masina hoe rariny sy mahitsy, marina sy mahitsy. Toetran'Andriamanitra zay, ary hitatsika fa mahasari-piaro an'Andriamanitra mihitsy eo anivon'ny fiarahamonina ny fahamarinana. Impirimpiry moa Andriamanitra tsy nanasazy ny zanak'Israely no ny fialany amin'ny fahamarinana. Impirimpiry moa ny tompo tsy nasazy ny zanak'Israely no ny fialany tamin'ny fahitsina araka ny didin'Andriamanitra. De eto ary afaka malala manantitrantitra ny Salamana hoe ny toetra zany mpanompon'Andriamanitra, manana n'Andriamanitra zany de tia ny fahamarinana izy. Mitoe tia ny fahamarinana ihany, fa tia ny olona manao ny marina koa. Ny hoe tia ny olona manao ny marina de zao mampahery ny olona manao ny marina, mampifaly ny olona manao ny marina,
fiarahamonina eny antseketriny mo mandrakariva dia ndradray arany marina indray no isona, ndray arany marina indray no latsaina, ndradray arany marina indray no sotiavina. Fa etona kosa de zao le fahamarinan'Andriamanitra mihitsy zay ao anatin'ny mino dia manjary toetra soa ka tiany ny mpanao salamo any hoe mahafinaritra zany fanerasera amin'ny olona marina, olona mahitsy. Afaka malala am'izao katoko ny krismasy zao tsy vitatsika zany toetra zany, raha maha olombelona mitafinofo tsy vitatsika zany manaiky ho mpanafaka ka nosy sika tsy mahajoro. Tsy vitatsika zany hoe manampy ny hafa mba ahaleo tena, tsy ho jamba. Tsy vitatsika zany hoe ho papahery mandrakariva na ko hijoro amin'ny fahamarinana mandrakariva dradray, tsy vita na de miezaka soa fa tonga ny krismasy. Ny krismasy de zao tsy afa-tsy akory fa fahatongavan'ilay zanak'Andriamanitra, fahatongavan'lay efa nampanantenaina ela be de Jesoa mba hahatonga azo onona atao amitsika ka hananatsika reo toetra n'Andriamanitra reo. Tonga de aty ambonin'ny tany ny zanak'olona hitondra reo toetra n'Andriamanitra reo aty anatitsika ka afahatsika miaina izany toetra n'Andriamanitra zany. Andriamanitra mpanafaka nanafaka atsika mba ho mpanafaka sika. Andriamanitra nampahiratra ny masontsika mba hahatonga atsika koa ho mpampahiratra ny hafa. Andriamanitra mampitraka atsika ao anatin'ny ady sarotra de ndray ny tomboko atsika mba ho mpampitraka. Andriamanitra marina tamin'ny fitondrana ny fiainantsika de tiany ny tomboko isika ho marina amin'ny fiainantsika isan'andro. Ivavaka sika. Tompo am'soranao zay ny amin'ny teninao zay mampahery anay fa ny toetra tsara ty anatinay de tsy avy aminay akory fa amin'ny toetranao Andriamanitra zay omenao anay amin'ny alalan'ny fanahinao. Ny fanahinao mitoetra ty anatinay ny mahatonga anay manana ny toetranao Andriamanitra ka mahatonga anay ho mpanafaka, ka mahatonga anay ho papahery, mahatonga anay ho mampahiratra ny jamba azy ary mijoro amin'ny fahamarinana. Mihoatra anao zany ara, mitondra anao Jesoa zay lamba tinafinay eo anivon'ny fiarahamonina. Da io tompo ny fiaina tsiray avy misaotra ny amin'ity alakamisy omenao anay ity. Da io mba hiroborobo ty anatinay ny fitiavana anao ka manaiky ho fiasana velo ampelantananao zay Andriamanitra, hitondra ny toetra soa anao amin'ny fiarahamonina misy anay. De mitahy anay tompo, jereva amin'ny famindramponao ny fikelezana ainanay. Miezaka amin'ny herin'ny tenanay zay saingy tsy mahefa na inona na inona mba ho tsara raha tsy miaraka aminao. Dia ampitoro aty anatiny mandrakariva ny fanahinao, avy alao henoko zay, amindrao fo zay, diovy zay, tantany zay, ary dia ahavokatra be ny asa omenao tanteranay amin'ity tontolo andro ity. Saotra Jesoa.